Manolotra ny arahaba, tompokolahy sy tompokovavy, tonga soa ato anatin'ny zana-pandaharana météo ary asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Matanjaka hatrany ny alizay ato anatin'ny 2 andro avy, izany hoe mitohy hatrany ny orana amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny sy ny herika amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Fa hiatony kosa izany manomboka any amin'ny alakamisy ihany, fa amin'izay fotoana izay kosa dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any Melaka sy ny any amin'ny manodidina ny Boeny iny. Izay ny amin'iny ary, fa omenantsika izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia ho avy ny orana ny aty Sava ka hatraty atsimo atsinanana aty, ary raha toa ka andrahona kosa ny andro ny aty Diana sy Sofia, fa mety ho arahin'erika izany any amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, ary hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana ny aty Analanjirofo sy Atsinanana, fa ho betsabetsaka kosa izany ny aty Antsiranana sy Sava. Andrahona ny andro ny any amin'iny faritany Mahajanga iny, ary hahazo erika kosa ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Hisy fiakarany tsikelikely miandalana eo ny maripana, fa raha ny ambany indrindra tombanana ho an'ny rahampitso aloha izany dia 8 degré Celsius hitantsika aty Vakinankaratra. Eo amin'ny 10 degré Celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any amin'ny Fianarantsoa any. Raha ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Mahajanga aty, 31 degré Celsius. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 19 degré Celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris sy Milan ary Nairobi, fa hibaliaka be ny masoandro any Maurice sy Johannesburg ary La Réunion. Andrahona ny andro any Comores sy Seychelles, fa hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Bangkok. Dia izay sy ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma, tompoko.